Afa-tsy ny Fivondronamben'ny Evekan'i Madagasikara, manohina ny fon'i Jesoa ny fangirifirintsika Malagasy. Onena i Jesoa nahita ireto vahoaka be nijaly sy nafoy toy ny ondry tsy misy mpiandry. Ho an'ny mpitondra sy ny vahoaka mpiray tanindrazana tsy ankanavaka ary ny kristianina katolika. Ho aminareo anie ny fiadanana. Manoloana ny raharaham-pirenena. Mpaminany ny Eglizy ka tsy sasatra izahay ary tsy afaka hangina mihitsy. Miara-manao antso avo amin'ny vahoaka ny fangirifiriana mahazo ny Malagasy ankehitriny. Na dia misy aza ny ezaka izay tsy azo odian-tsy hita. Mivaivay loatra ny olana momba ny jiro sy ny rano. Tsy ahitam-bahaolana mandritra ny taona maro izany. Tsy fahombiazana ny dikan'izany. Ary miendrika famonoana olona an-kolaka satria aina ny rano. Tsy mitsahatra miakatra ny vidin'ireo filàna andavanandron'ny mponina. Miha-mahazo vahana hatrany ny tsy fandriampahalemana amin'ny faritra maro. Mikiroso fahana ihany koa ny fanabeazana sy ny fampianarana eto Madagasikara. Manomboka amin'ny ambaratonga ambany ka hatrany amin'ny anjerimanontolo. Tsy tena tsapa ny akon'ireny fanampiana avy any ivelany ireny eo amin'ny toekarena sy ny fampandrosoana. Nozarina hiafy sy hijaly ny vahoaka ka toa zary manaiky tsy fidiny ny fahantrana ho anjara sy lahatra. Tsy sahy maneho ny heviny izy ireo. Satria aleo maty ampito toy izay maty androany. Ny mpitondra etsy andaniny toa tsy taitra akory. Tsy hita mba mitady drafitra sy fomba fiasa ary vahaolana hafa. Ireo mpitondra akaiky kokoa ny vahoaka dia toa angady tsy mahatapaka azy. Misy anefa mbola sahy milaza ihany fa mandroso ny firenena ary mahavita azy tanteraka ny mpitondra. Sao dia mba misy olona na vondron'olona voakarama hanasohaso ny mpitondra ka hodian-tsy hita ny fahorian'ny vahoaka? Be loatra ny mpanararaotra fahefana sy mpangoron-karena, na amin'ireo mpitondra na amin'ireo mpiray antoko sy mpiara-miasa akaiky aminy. Iniana adinoina fa misy farany ny zavatra rehetra. Ampy ilazana ireo fa mitotongana tanteraka ny fiainan'ny vahoaka. Inona ny vaovao manerana ny tany? Tapi-dalan-kaleha ny vahoaka madinika. Inona ny vaovao manerana Etsy ankilany anefa misy olona manao ampihimamba sy manao tantely afa-drakotra ny Tsy harem-pirenena takatry ny kely volo zao ny atody ary mitavana sy mamono eritreritra. Miantso anao mangigy zaho rabosy ô. Tsy mijery ny fahantran'ny mpiara-belona aminy. Inona ny vaovao manerana ny tany? Vitsy no afaka mamorona asa ivelomana. Inona ny vaovao manerana ny tany? Fa maro koa ireo orinasa efa nisy niniana potehina. Tsy takatry ny kely volo zao ny atody. Ireo tsy an'asa mitombo ary tsy mba manana antoka na kely akory. Miantso anao mangigy Zarabozo. Tsy araka ny fampanantenana sy lokaloka nataon'ireo mpilatsaka ho fidiana ka mandray ny toerana sy ny andraikitra ankehitriny ny zava-mitranga. Ny tena toetra tokoa no enti-manjaka, hoy ny fiteny. Tsy matoky ny mpitondra intsony ny vahoaka ka miraviravy tanana ary samy manao izay afahany mivelona amin'ny fomba rehetra. Dia sanatria ve atao mihitsy izay hampahantra ny Malagasy mba hampanan-karena olom-bitsy? Inoana ihany anefa fa misy aminareo mpitondra mandeha mangirifiry manoloana izao fahantran'ny vahoaka mihoam-pampana izao ary hanao ny ainy tsy ho zavatra amin'ny fitadiavana vahaolana faran'izay maika, mahomby ary mateza. Fampivoarana ny tanjon'ny politika. Ny Papa François dia nilaza mazava fa tsy azo ialana ny politika raha te hampivoatra firenena. Ny hevitry ny politika dia fiahiana ny soa iombonana, indrindra ao anatin'ny fotoana sarotra. Ny mpitondra sy ny vahoaka miara-dia no miantoka ny politika mahomby. Adidin'ny mpitondra ny manao izay hananan'ny vahoaka fiainana milamina sy mendrika ny maha olona. Adidiny koa ny mampahalala ny vahoaka ny andraikitra tandrify azy sy manampy azy hanatanteraka an'izany. Ny vahoaka indray, araka izany, dia handray izany andraikitra tandrify azy izany amin'ny fanaovana tsara ny asany, ny fahaizany mivondrona sy mifanampy, ny fahaizany manabe sy mifanabe. Tsy manabe vahoaka ireo tolotolotra ataon'ny fitondrana sy ny mpanao politika. Izay tsy mitsinjo lavitra fa famonoana afo sy tsy mahalala afa-tsy ny eo eo ihany. Mila mifampihaino ny vahoaka sy ny mpitondra. Mila mihaino sy henoina koa ireo mpanohitra mba tsy hivadika ho sakana amin'ny fampivoarana ny hevitra tsy mitovy. Ilaina koa ny maka lesona amin'ireo lesoka efa nisy tany aloha. Tsy fahamalinana, tsy fahombiazana, fifampiandaniana sy fifanilihana, fampihorohoroana, fiandrandrana lava ny fitondrana, tsy fifampihainoana, fifanomezan-tsiny, fanoherana mpitory, fanasarahana ny finoana sy ny andavanandrom-piainana, tsy fahasahiana mijoro, lainga sy kolikoly, tsy fitanana ny teny nomena, sy ny sisa sy ny sisa. Ho anareo mpitondra. Manoloana izao zava-misy eto amin'ny firenena izao dia antso avo natao aminareo mpitondra. Asa fa tsy kabary no andrasana aminareo. Inona ny vaovao manerana ny tany? Omeo fahafahana hisitraka ireo filàna fototra sy filàna andavanandro ny vahoaka. Inona ny vaovao manerana ny tany? Sakafo sy kojakoja, jiro sy rano. Tsy takatry ny kely volo zao ny atody. Tontolo iainana, fahasalamana. Miantso anao mangingina aho Raposo. Fanabeazana, fandriampahalemana. Inona ny vaovao manerana ny tany? Lalana, fahafahana maneho hevitra an-kalalahana. Inona ny vaovao manerana ny tany? Atao andrimaso manokana ny ankizy sy ny olona marefo. Tsy takatry ny kely volo zao ny atody. Toe-tsaina tsy mahazaka ny fahorian'ny vahoaka ka hampandefa ny ampo politika sy ny tombontsoa manokana no andrasana amin'ny mpitondra marina. Drafitrasa mazava, mitohy ary mateza no ajoro mba hialana amin'izao fangirifiriana tafahoatra izao. Izao no fotoana hijerena akaiky sy maika ny famoronan'asa sy ny fanomanana ny olona hahafehy tsara ny asany. Mba tsy ho vesatra ho an'ny sehatra iasany na ho mpanararaotra sy mpitsetsitra vahoaka fotsiny. Inona ny vaovao manerana ny tany? Antso na vocation manko ny asa fa tsy fitadiavana fivelomana Inona fotsiny. ny vaovao manerana ny tany? Tsy mahasoa antsika ny marina amboamboarina araka izay tombontsoan'ny Tsy tsirairay takatry na ny ny vondrona kely samihafa. volo zao ny atody. Tokana ny marina dia izay ambaran'ny feon'ny fieritreretana madio sy ampianarin'ny lalàna Miantso tena izy. anao mangingina aho Raposo. Ary ampianarin'ny vaovao mahafaly antsika. Inona ny vaovao manerana ny tany? Ialantsika izao kolontsainam-pahafatesana iainantsika izao. Inona ny vaovao manerana ny tany? Kolontsain'ny aina no andao ahorina sy arovana. Tsy takatry ny kely volo izao ny Todihana manokana atody. ianareo zanaky ny Eglizy Katolika mandray anjara amin'ny raharaham-bahoaka. Miantso anao mangingina aho Raposo. Aoka ho hita taratra fa mandray fampianarana ianareo. Ho antsika vahoaka. Mitodika amintsika vahoaka indray izahay. Ialao ny toe-tsaina miandrandra lava ny mpitondra. Atreho sy ataovy am-pitiavana sy amin-kitsim-po izay manandrify antsika. Inona ny vaovao manerana ny tany? Amin'ny fampivoarana ny firenena. Inona ny vaovao manerana ny tany? Fa na ao an-tokantrano na eo amin'ny fiarahamonina. Tsy takatry ny kely volo zao ny atody. Na any amin'ny toeram-piasana sy ny fianarana na any am-piangonana. Miantso anao mangingina aho Raposo. Tsy fotoana hifanambakana sy hifanararaotana izao. Inona ny vaovao manerana ny tany? Ny fahaizan'ny vahoaka mifanaraka sy mifampitsinjo. Inona ny vaovao manerana ny tany? No antoka hampandry fahalemana sy hampandroso an'i Tsy Madagasikara. takatry ny kely volo zao ny atody. Omeo lanja hatrany ny andraikitry ny ray aman-dreny sy ireo rehetra misehatra amin'ny fanabeazana. Miantso anao mangingina aho Raposo. Izay fototra miantoka ny fiainam-pirenena. Aoka hivoatra hatrany amin'ny maha mpanabe vahoaka amin'ny fahamarinana sy ny fahaiza-miaina ny haino aman-jery sy ho mpitondra ny feo. Aoka ho fakan-tahaka ianareo haino aman-jery katolika. Finoana sy fiainana. Mampandini-tena antsika kristianina sy ny mpino rehetra izao fotoana lalovan'ny firenena malagasy izao. Sao misy adidy tsy vita? Sao tsy niainana tsara ny maha fanatrina sy fahazavana? Ny maha olon'ny fanantenana? Sao mbola mifanipaka ny finoana sy ny fiainana andavanandro? Mifameno ny maha olom-pirenena sy ny maha kristianina na ny maha mpivavaka. Henoy hatrany Masindahy Paoly milaza amintsika hoe. Inona ny vaovao manerana ny tany? Mahaiza miaina am-piadanana samy manao tsara ny asany. Taratasy voalohany ho an'ny Tesalonisianina, toko fahefatra, andininy faha-11. Lohalaharana sy mpanome ohatra amin'izay nolazaina teo ambony, ireo mitonona ho kristianina sy mpivavaka. Ireo ezaka efa ataon'ny Eglizy Katolika isaky ny diosezy dia hohamafisina hatrany. Tetikasa fampivoarana ny olona. Indrindra ny mahantra sy ny tany lavitra andriana. Na izao aza ny mahazo antsika dia velomy hatrany ny fanantenana. Aza kivy eo anatrehan'ny sarotra. Fa mitsaka hatrany miatrika ny fiainana sy manatanteraka am-pitiavana ny adidy manandrify sady mikaroka hatrany izay mahasoa kokoa, araka ireo antso natao teo aloha. Tahaka ireo vahoaka tany an'efitra dia onena i Jesoa mahita izao fangirifiriana mahazo antsika izao. Sekoly, hopitaly, dispansera, diosezy maitso, fampiofanana, vondrona sy fikambanana, haino aman-jery, fanakekezana ny olona sy ny tontolo. Izao no fotoana anehoana ny maha fitaovana entina mitory ny vaovao mahafaly sy fanabeazana ny sekoly katolika sy ny fikambanana masina miaraka amin'ireo vaomieran'asa samihafa. Aza sodoka ny voka-panadinana sy ny fifaninanana samihafa fotsiny. Hotadiavina ny fomba sy ny sehatra rehetra ahafahana manao azy ny hahalalan'ny olona ny fampianaran'ny Eglizy momba ny fiarahamonina. Aoka tsy hisy hangalatra ny fanantenana ao aminareo, hoy ny Papa Benoît fahenina ambinifolo.